Aterina ny araba tompoko lasy tompoko vavy ho amin'n'ity talata fasimbyfolo fa ny volana mars efatra amby roapolo sy roa arivo ity. Tonga soa ihany koa atao anatin'ny fampalam-baovao eto ny fahitalavitra TV Plus Madagasikara manasanao anaraka izany hatramin'ny farany sy miaraka manolotra ny fampalam-baovao amiko ihany koa. Gracia Andrisy Toerana miarabanao. Miarabanao ro miarimanana, miarabantsika ny tokantrano ihany koa manaraka ny fampalam-baovao amin'izao alina izao. Omenanao avy hatrany ary izay ny tapany voalohany amin'ny lohateny mbaovao efa navoarain'ny karamany avokoa ireo mpiasan'ny SMA ny Société Municipale d'Assainissement Omaly raha toka niteraka korontana izany ny herinandro lasa teo raha nambaran'ny filohan'ny delegasiona manokana any Antananarivo renivohitra raha manampitana Richard. Ny aona tamin'ireo ministra tompony andraikitra amin'ny fampandrosoana ny faritra Ambatosoa ny filolevitry ny antenimierandolona isanany faritany avaratra Eric Besoa Androany ho toy ny fangatanana tony andrehitra ny fitsidihana ny distrika ny manana avaratra ny herinandro teo izao fitsidihana izao. Izao koa sika dia hitra amin'ny tapany faharoa amin'ireo lohatenim-baovao. Niakatra hatrany amin'ny 5000 ariary ny kilaon'ny siramamy eny amin'ny tsena anatiny amin'izao fotoana izao. Manaraka ny vidin'ny siramamy eo amin'ny tsena iraisam-pirenena, ny siramamy amidy eto Madagasikara hoy ny fanazavan'ny ministeran'ny indostria sy ny varotra. Fepetra noraisin'ny fitondram-panjakana ny fampiasana drone hamatsiana fanafody ireo distrika saro-dalana. Sidina 2,700 no efa notanterahina hatramin'izao ary CSB miisa 70 ao amin'ny faritra Atsinanana, Analanjorofo, Sava, Sofia ary Melaky no efa novatsiana fanafody amin'ny alalan'izany. Araka ny fanatsika tao anatin'ny lohatenim-baovao tapany voaloha dia efa navoaray ny karamany avokoa ireo mpiasan'ny SMA na Société Municipale d'Assainissement Omaly raha toa ka niteraka korontana izany ny herinandro lasa teo raha nambaran'ny filohan'ny delegasiona manokana ny Antananarivo renivohitra raha manambitana Richard. Nanamboarany tenany fa tratra ny tanjona amin'ny fanalana ireo fako nisafovona teto andrenivohitra ka nitohy amin'ny fanarinana ny lalana kosa ny dingana manaraka ho atao ao anatin'ny fotoana fohy. Eliza Hermanina Eric Nevson no mitatitra ny zava-misy. Vovany olan'ny mpiasan'ny SMA na Société Municipale d'Assainissement ary fanavoarain'ny karamany avokoa ny mpiasa tsirairay raha nambaran'ny filohan'ny delegasiona manokany tanàna Antananarivo renivohitra raha manambitana Richard. Raha tsy aivina, niroso tamin'ny fanakanan-dalana tamin'ny dababako izay nazehira ireo mpiasan'ny SMA raha toa ka tsy nahazony karamana ka nanao fitakiana izany ny herinandro lasa teo. Efa vita ny fanesorana ireo fako nivangoko teto andrenivohitra tao anatin'ny fepotoana folo andro ny fanarenana ireo lalana kosa no dingana manaraka irosoana raha nambaran'ny filohan'ny delegasiona manokana ny tanànan'ny Antananarivo renivohitra hatrany. Vavolama Omaly ny olana teo anivon'ny SMA efa naraigny karamany avokoa ny mpiasa rehetrarehetra teo anivon'ny Société Municipale d'Assainissement. Hitantsika iny izay ny fanarenana ny fahadiovana tamin'ny alalan'ny fandraofana fako teo anatin'ny 10 jours. Hiditra indray tsika atoato amin'ny fanarenana ny lalana dia hifankahita eo moa izany tsika amin'izay zavatra izay fa ny fitantanana ny delegasiona manokana dia ho anatin'ny hazakazaka ary iarahana misalà tsy ho an'ny tompony andraikitra eo amin'ny tanàna Antananarivo ihany fa tena ho an'ny vahoaka, ho an'ny mponina hatrany fotony hatrany anaty tokantrano ny anivon'ny fokontany ho anivon'ny boriboritany. Fa nahazo tsikira mafy ireo depute amperinasa amin'izao manoana ny tsy fampiasana araka ny tokony ho izy ny siady sy ny tsy fisian'ny vokatra mivaingana mipaka any amin'ny vahoaka. Mitetina 2,500,000 tapitrisa iraim-bilanja ny tetibolan'ny siady isaky ny solombavam-bahoaka ary tao anatin'ny efa taona no afaka nisitraka izany ireo solombavam-bahoaka amperinasa amin'izao fa tsy 5 taona akory hoy ny solombavam-bahoaka voafidy tao Belon Tsiribina Rabe Manantsojano. Nanamafy ihany koa izy efa araka ny etahitan'ny vahoaka eny fotony sy ny tetikasa nampanantenaina nandritra ny fampielezan-kevitra no anaovana ireo tetikasa tao amin'ny alalan'ny siady ireo tsy voatery asiana
fotoana sivana amin'ny resaka marim-pahaizana ihany koa ireo irotsaka hovidiana ho solombavam-bahoaka fa izay akaiky ny fony vahoaka sy afaka mitondra ny etaeta no tokony hovidiana sibela rendre mazava no mitatitra ny andininy nivoaka tamin'ny fahanginany ny solombavam-bahoaka voafidy tobel sur tirbine manoloana ireo fitsikerana mikasika ny tsy nampiasany solombavam-bahoaka ny siady na crédit d'investissement destiné à la pluie au développement izay sitrahany solombavam-bahoaka tsirairay ny fanoka tamin'ny etaetany vahoaka tao ambitsitrika nalany azy ny fampiasana ny siady ao izy ary manaoarina izany ireo tatitra samihafa natao raha ny fanazavana tahaka ny rano sotro madio izay anisan'ny filanagoavan'ny mponina any amin'ireo kommunina tena manalavitra ny renivohitry ny distrika ireo mpanao dony resaka teo ireo hoe 1,200,000,000 ny siady afmg ny resaka fa ny siady 1,250,000 de miteny kory zareo hoe 5 taona no volany siady a homenany depute de tsy marina zany fa 4 taona le izy fa le fahadimy taona zany a am'izao 2024 zao nefany mbola tsy angaze ny finansy io volo io atreto ohatra ny anahy manokana zao de masany teny a hoe ny nahy ny volany siady a tena miasa ara-dalàna am'izay ilany vahoaka anazy teo aloha manko izy io no nyarahana ny dinika tamin'ny mera le volan'ny CLD fa rehefa navadika siady izy a de izay eritreritra anay depute sy izay promesy namenany vahoaka tany fotiny zany a no nampiasana an'le izy ohatra ny anay zao a misy kommunina miteny hoe rano fisotro madio sy le depute no lainay de miresaka amin'be ny tanàna ianao hoe ametraka rano fisotro madio amin'ny alalan'ny volan'ny siady izahay monsieur le maire de mbola hoentina koa zany ppm zany hoe ny programme d'emploi zany eo anivo ny trésor de mbola mametraka koa ny trésor hoe reti sy reti no azonareo atao fa retirety tsy azo atao de hovanany ray mandeha koa le ppm ohatra zao ahiteny tany aloha tsy ny azonatao zany matériel roulant zany ao anatin'ny siady de rehefa nitaraina zay tamin'ny andriamatoa premier ministre hoe zay mba te hividy moto omena n'ireo force reo ohatra ny anay belsirtsiribina zao tamin'ny 2022 de nahazo moto anakenina tao anatin'ny volan'ny siady a roan'ny polisy a roan'ny miaramila roan'ny zandara tao anatin'izany nanatanterahana ny abatoiran'ny belsirtsiribina zay mifangaro ny famonoana omby sy ny kosoa de volan'ny siady no niseparenana io ary nampidirana rano madiona sinakaro mba hampadio an'le abatoira famonoana hena zany tao anatin'izany koa no nanomezana jiro cobra zay miisa 320 a teo atapitananany belsirtsiribiana volan'ny siady zany tsy voatery ho manana mari-pahaizana avolenta be ihany koa ireo irotsaka hovidiana ho solombavam-bahoaka fa izay akaiky ny fonin'ny vahoaka sy afaka mitondra ny taetany no tokony ho fidiny ho izy ny mampimenimenina an'zareo ny asanay depute hoe mila diplôma ambony za de miteny aminareo fa manaovanareo ahita fa fifidianana manakaiky vahoaka io fifidianana ifotiny zany ety hoe élection proximité tsy voatery olona manana baka plisety ny tokony ho depute fa zay olona akaiky ny fony vahoaka ary fatany vahoaka fa hiakinany tondrany ny hetaheta ny tatitrany fa tsy olona tsy handray teona baka plisety de tsy handray telefona rehefa tsona na amin'ny andro alina na amin'ny andro atoana de manetana an'izay rehetrarehetra anatin'ny atao hoe fotoana firosahana fifidianana hividianana depute vaovao zany tsika am'izao a amin'ny 29 mai de mba te hampita hafatra zany aminareo zay nanao donresaka atao tamin'ny lahady regny hoe manao va hita fa raha samy anao tolo dalàna daholo zany ny depute raiky amin'ny 50 de tsisy dikany ane zany ny lalàna misy eto amin'ny firenena manitatany rehetra izay vonina andray anjara amin'ny fifidianana noho izany solombavam-bahoaka mba hahitana taratra ny tena demokrasia eto Madagasikara saika mangataka ny rotsa kovidiana ho solombavam-bahoaka ny rasolo flota le jeneraly ny orinasa la précision avokoa ny ankamaroany ireo fokontany izay efa nanaovany upara fianaratsoa sy ny orinasa la précision asa sosialy sy fanamboaran-dalana mitovy fomba fijery avokoa ireo mponina manerana ny fokontany izay efa nanatanterahany iparafianaratsoa izay tarihany rasolo folota le jerinany ny orinasa la précision ireo asa fampandosoana toy ny fanamboaran-dalana sy ny asa sosialy leo fampanantenana poakaty asiany tsy fandraisana andraikitra zay ataony tompony andraikitra maro samihafa ny vahoaka karesy lahatra ireo vahoaka ny toerana amin'izao fa
irasolo no afaka isolotena azy ireo ao anatin'ny antimirapirenena ary misaika mangataka azy ihany koa irotsaka ovidiana ho sombam-bahoaka calendrier kotonirina TV plus fianarantsoa Efa maro ary saika hitovizan'ny fokontany efa nandalovan'io pary fianarantsoa izay tarihan'ny rasolo la précision ny faharatsian'ny lalana. Maro ireo mikaikaikany amin'izany ary nandefa fangatahana tamin'ny ambaratonga maro fa tsisy namaly. Ny pary fianarantsoa izay tarihan'ny rasolo la précision no hany namaly ka nanamboatra ny lalana. Antony mahatonga ireo vahoaka sy ireo ray aman-dreny mirahina feo mangataka ny irotsahan'ny ovidiana ho solombavam-bahoaka fa mahafa-po ny fomba fiasany ary tena ny tsindry sy mihany madinika izy. Indrindra dia efa leo fampanantenana tokoa ny vahoaka ny fianarantsoa. Ary indrindra tanànana Ambatovory satria be izay olona teto izay ny tondra manao fampanantenana hamitana zavatra eto amin'ity tanàna ity. Akehitriny anefa ny groupe mipara izany dia tsy nanao an'izany fampanaripoakaty izany fa tonga eto tokoa izy ireo miaraka amin'ny fitaovana hanatanteraka ny asa izay nampanantenana tamin'izay andro izay. Be moa ny fampanantenana izany fa anisan'ny voalohany indrindra dia ny lalana satria ny andriamatoa PDG dia manana ny spécialité amin'izany famboaran-dalana izany. Taeta izany a raha amin'izao fiainana hitantsika izao izany a andriamatoa PDG. Izahay vahoaka izany eto amin'ny fokontanina Ambatovory a dia mangataka anao a hilatsaka amin'ny solombavam-bahoaka. Raha sitraka ao moa izany fa izahay tsy mahafantatra izay fandaharana sy programma ao aminao fa ny hetahetanay dia izany. Manatona taonay ety tsy roa nefa dia rasolo la précision zay tareo mitaritra ny pary a no namaly ny antso ka dia tsy hainay ny tsy saotra anareo indrindra ianareo izay tonga eto. Dia efa nazaiko teo hoe sofiny mangolotsa ny tandrony fa gnay izany a dia miandrandra ny hoe filatsahany ho député satria ny anazy a kabary tambakabary voasa fa asa aloha voakabary fa nyvoaka ny boulevard zay amin'ny fiana PDG safantatra moa izany zerisarisao fa ny vahoaka ny boulevard aza izany miangavy ary mangataka raha mety ho aminao noho ny asa soa zay ataonao mba hampandroso an'ity faritany fianarantsoa ity. Indrindra eto boulevard set mba mangataka anay andriamasoa PDG hangataka anao ho solombavam-bahoaka ny antony dia sotra raha ianao tonga amin'io toerana io gamba mihiny ny vahoaka ny fianarantsoa indrindra fa ny fokontanina papambony a tena handroso sao faraidiny koa angamba fianarantsoa. Mbola hitoy ihany amin'ny fokontany hafa fa mpandrosoana sy ny asa sosialy izay ataon'ny pary sy filota la jeneraly ny orinasa la précision rasolo ary indrindra fanamboaran-dalana izay tena nampitaraina vahoaka eto fianarantsoa. Mandidina izay vaovao izay atrany distrika Analamena faritra Alaotra Mangoro, Randriana Irina Mamy no atolotra ireo ray aman-dreny sy ireo fikambanana maro eny fotiny ho kandida atolotra ny mpanohana ny filoha Rajoelina araka ny fanambarana nataon'izy ireo. Efa nanohana atrany ny antoko TGV ary nanao izay fara heriny nampandany ny filoha Rajoelina i Randriana Irina Mamy hoy ireo katroka eny fotiny mangataka ny anajana ny safidiny maro anisa eny fotiny ireo ray aman-dreny sy fikambanana maro nanao ny fanambarana Abraham Razafy. Mazava ny safidy avy amin'ny mpikatroka eny fotiny fa i Randriana Irina Mamy no kandidat atolotra izy ireo ho solombam-bahoaka mba ho solotena avy amin'ny mpanohana ny fanjakana. Izahay manao sinoy eto ambany ray aman-dreny kangalameny fikambanana samihafa dia manambara fa andriamatoa Randriana Irina Mamy no tolotray ho kandidat atolotry ny fanjakana any vahoaka amin'ny distrika Analamena amin'ny fifidianana solombavam-bahoaka ho avy izao. Antony izany safidinay izany dia voalohany fantatray fa vita ny andraikitra izany solombavam-bahoaka izany andriamatoa Randriana Irina Mamy. Faharoa mila solombavam-bahoaka vaovao ny vahoaka ny distrika Analamena satria atsoronay fa tsy hitantaratra tato amin'ny distrika Analamena mihitsy izany fampandrosoana izany tato anatin'ny taona folo vitsivitsy. Fotodrafitrasa maro tokony ho natao no tsy vita amin'izao fotoana izao. Tsy misy mihitsy izay mety ho toro lalana sy fitarihana ny vahoaka leadership mba hanatanterana miaraka amin'ny programma fampandrosoana avy amin'ny fanjakana. Fahatelo mba ho kandida mifanandrivy amin'ny safidiny vahoaka no atolotry ny fanjakana mba hisiny fifandraisana sy ny fiaraha-miasa bebibe kokoa eo amin'ny solombavam-bahoaka sy ny vahoaka fa tsy mifampialangalana toy ny zava-misy amin'izao fotoana izao. Ankoatra izany iangavianay mba tsy ho hevitry ny safidin'olona avy any ivelany distrika
misy anay na oka critère isafidianana zay ho candidat ho amin'ny distrika misy anay fa izay safidiny vahoaka avy ety no aoka mba hajaina satria izy ireo ny mahatsiaro victime tsy fidiny amin'izay tsy fisiny ny fampandrosoana ny distrika misy azy izany. Manamafy ity fanambarana ity ny mpandrindra paritry ny TGV Aloatra Mangoro, manosony ihany koa ireo solotena ny ray aman-dreny ara-drazana sy ara-politika maro atsy sy tambisaina. Fa eo amin'izay vaovao fifidianana solombahoaka izay hatrany distrika ny Ambositra tao amin'ny kommuna Kianja ny Andrakifina indray no nitsidihan'ny Livarasolona isan'ny rotsaka kandida amin'ny fifidianana solombahoaka ho avy io. Misy amin'ireo ben'ny tanàna no laza fa tsy hisaraka amin'ny Livarasolona ary anao izay fomba rehetra mpandanihinina ny kandida Livarasolona amin'ny Ambositra, ireo ben'ny tanàna miaraka amin'ny ireo nahazo ny tsodrano avy amin'ireo ray aman-dreny amin'ny irosona amin'ny fitondrana amin'ny adingana avoavoko eto ny firenena. Izy mivady fiavonany amaly any koa ny fangatahany ny farimbonina ny ben'ny tanàna amin'ny filojakovidiana amin'ny fividianana solombahoaka Livarasolona fanadihadiana hoentin'ny Zora Barjona. Ben'ny tanàna 20 amin'ny 50 ao amin'ny distrika ny Ambositra no nampandany ny filohan'ny repoblika tamin'ny fifidiana farany teo. Ankehitriny dia efa miaraka amin'ny Livarasolona ireo ben'ny tanàna rehetra 20 ao amin'ny distrika ny Ambositra ary samy maniry azy ho kandida sady anoana azy any koa amin'ny fifidianana solombavam-bahoaka amin'ny alarobia 25 mai izao. Dalagna mba adikagny rapitso na rafakapitso dia zao tenenina re magnadaladala rakoto raha liva ny atao ampoko ave anarova meny azy re magnadala rakoto mampitandrina sika boaka ny Kianja Andrakifina fa rehefa sy mahazo 99 firikenana fagnaroaty izy hoe misy amin'ireo vahoaka no mihevitra fa tsy malagasy ny vadiny Livarasolona ka nao mafisiny fa avy an'ny farafanganany vadiny no ny fahatsapan'izy ireo ny fahasarotany anarandray no antony anatanterahan'izy mivady ny fangatahany ben'ny tanàna irotsanjy hovidiana solombavam-bahoaka. Fangatahana nataon'ny fahinany ben'ny tanàna eto a ny tondranay ny anjara biriky ho fampandrosoana eto amin'ny distrika eto amin'ny manini ka misy matoky a fa fantako loatra ny fitiavan'ny Liva ny anarandray. Ho an'ny Livarasolona dia tsy mitsahatra ny mankasitraka ny mpifidy tamin'ny fandaniana ny filohan'ny pirenena tamin'ny fifidianana ary nitondra fankasitrahana ho an'ny vahoaka ny tenany. Teto ihany koa dia nahazo tsodrano tamin'ny ray aman-dreny teto amin'ny kommuna Kianja Andrakifina eto Ambositra i ra Livarasolona mivady. Tongavagna ray matelo toko indrindra fagnareo ray aman-dreny zay efa atao hoe mialoha halala tongava amity toerany Kianja Andrakifina ity fa hiampita rano hiampitany zao atao hoe fitiavana fandrosoana any Madagasikara indrindra indrindra fa ato ny distrikany Ambositra koa mitsodrano ho tafita soa ho tafita sara amin'izay fanompoam-pirenena izay. Mbola hitoetra ny fitsidihana ny kommuna rehetra ataon'ny Livarasolona ao amin'ny distrika ny Ambositra. Itoetrantsika tao anatin'ny fampiralam-baovao ny ao natamin'ireo ministra tomponandraikitra amin'ny fampandrosoana ny faritra Ambatosoa ny Firolefitra ny antenimiran-dolona misana ny faritany avaratra Eric Besoa androany. Ho toy ny fangatanana ataony nandritra ny fitsidihan'ny distrikan'ny Mananaravaratra ny herinandro teo izao fitsidihana izao afaka iray volana no anomboka ny fanaovana ny forage ahafana mamatsy rano fisotro madio ao Ambaronsetra ary fivoaka tsy ho ela ny tolobidy amin'ny famatsiana rano fisotro madio ao Mananaravaratra hoy ny minisitry ny rano Fidiny Avoravokatra. Mila fainganana kosa ny fanamboarana ny hôpitaly manara-penitra ao Mananaravaratra araka ny nambarany nandritra ny fionona tamin'ny minisitry ny fahasalamam-bahoaka Zora Barjona nomitatra ny antsipisiany. Manara-masotanteraka ny fizotry ny fanamboarana foto-drafitrasa ao amin'ny distrikan'ny Maroantsetra sy distrika Mananaravaratra ao anatin'ny faritra Ambatosoa ny filoalevitry ny antenimiran-dolona misana ny faritany avaratra Eric Besoa. Ny herinandro lasa teo nidina tany Mananaravaratra ny tenany nijery ny fizotry ny fanamboarana ny hôpitaly manara-penitra ny Mananara avaratra. Mila fainganana ny asa manonka izao raha tsapa fa somary miadana ny fampandehanana ny fanamboarana ny foto-drafitrasa hoy ny filoalevitry ny antenimiran-dolona misana ny faritany avaratra Eric Besoa. Nihoana tamin'ny minisitry fahasalamany bahoaka Zely Arivelo Andriamanantany ny tenany androany ary nambarany minisitra fa mandeha araka ny tokony ho izy
ny asa fanamboarana ny hôpitaly manara-penitra ao Marantsetra ary ho afanganina ny fanamboarana ny hôpitaly manara-penitra ao Mananaravaratra. Tokony ho vita amin'ny faran'ity volana marsa ity ny fanamboarana ny CSB2 ao Mananaravaratra, ho ihany ny ministra ny fahasalamam-bahoaka. Anisan'ny distrika miaina ao anatin'ny fahatapahan-jiro lavarainy koa ny distrika Mananaravaratra. Nandritra ny fionany tamin'ny ministry ny angovo sy ny akoranafo, nangataka ny tadiavam-bahaolana amin'ny delestage ao Ambatosoa ny filolevitry ny antenimiran-dolona Eric Besoa. Efa nisy ihany koa ny fifampirarahana amin'ny orinasa kasikany fanamboarana centrale hybride ao Mananaravaratra, amahana ny olan'ny delestage any an-toerany ary nampanantena ny anome jiro kobra anjatony ho an'ny kômina Mananaravaratra ny ministry ny angovo sy ny akoranafo. Nisy ihany koa ny fionany Eric Besoa tamin'ny ministry ny rano Fidiniavy Ravokatra, izay nambarany fahafaka iray volana no anamboarana ny forage ahafahana mamatsy rano fisotro madio isa-tokantrano ao Marantsetra ary efa mandeha ny tolobidy amin'ny orinasa pitra rano fisotro madio ho an'ny distrika ny Mananaravaratra. Tena hoe laharam-pahamehana mihitsy ny fampidirana rano fisotro madio amin'ireo distrika anankiroa, ary ambonin'izany fampanantenana nataon'andray matofoloan'ny repoblikan'ny Madagasikara izany ho an'ny vahoaka tany. Raha eo amin'ny Marantsetra manokana dia ao anatin'ny tetibolan'ny ministera iny amin'ity taona 2024 ity, ary irosoana amin'ny atao hoe afaka ray volana eo ny fangatahana tolobidy ny amin'ny fanaovana ny asa sy fametrahana an'ireo toera fanadiovana ny rano. Ny ao Mananaravaratra moa dia efa ao anatin'ny fandraisana ny tolobidy tanteraka isika. Fehiny izany matoa napetraka ao anatin'ny tetibolan'ny fanjakana dia ministera ny rano fanadiovana sy ny fidiovana ny anaovana an'ireo asa ireo, dia asa tsy maintsy tanterahana ireo, ary mampiseho hoe tsy misy distrika adino eto Madagasikara. 5 eo sisan'ny distrika tsy mba nanaovana asa fampidirana rano fisotro madio tao anatin'izay 5 taona voalohany izay, dia nisantarana azy izany amin'ity taona 2024 ity dia ireo distrika anankiroa ny mifaritra Ambatosoa ireo. Afa-po tamin'ny fionana tamin'ireo ministra tompony andraikitra ny filolevitry ny antenimieran-dolona sanany faritany avaratra Eric Besoa, ary nambarany samy vonina hitondra ny fampandrosoana ao amin'ny faritra Ambatosoa avokoa ny fahefana mpanatanteraka. Mahafa-po tokoatra satria araka ny hitantsika mifameno ny fahefan'ny mpanao lalàna sy ny fahefana mpanatanteraka, ary tsy mifanipaka akory velively ireo fa tokony hifanampy. Taorianan'ny fitsidihana natao nandritry ny herinandro lasa iny tamin'ny faritra Ambatosoa moa izany dia anisany misy tetikasa ataon'ny ministera ny rano izany amin'ny distrikan'ny Marantsetra sy Mananara, ary namafisy ny andriamatoa ministra teo fa ny ao Mananara efa mandeha ny tolobidy, ny Marantsetra kosa afaka ray volana. Raha fanafantarany ny fehany izany dia miara-miasa ny ministera sy ny loholo Madagasikara amin'ny fanatanterahana ireo programanasa izay volavolain'ny fitoram-patsakana tarihan'ny filohan'ny rajoelaka, dia mino sy manantena mandroso ny asa rehetrarehetra izany anatin'ny faritra Ambatosoa raha ny ministera ny rano. Volana hitondra ny fangatahany filolevitry ny antenimiran-dolona Eric Besoa mandritra ny filan-kevitry ny ministra avokoa ny fahefana mpanatanteraka izay niona ny androany. Fa niakatra hatrany amin'ny 5 arivo ariary ny kilaon'ny siramamy eny amin'ny tsena anatiny amin'izao fotoana izao. Naraka ny vidin'ny siramamy eo amin'ny tsena iraisam-pirenena, ny vidin'ny siramamy amidy eto Madagasikara noho i Madagasikara manafira siramamy eo ny fanazavana ministera indostria sy ny avarotra. Tsy nisaratra niakatra ny vidin'ny siramamy teo amin'ny tsena iraisam-pirenena tao anatin'ny 3 volana izao raha manodidina $57 ny iray taonina amidy eo amin'ny tsena iraisam-pirenena tafakatra $80 ny iray taonina amin'izao fotoana izao. Fanadidiana fitiavana donia eo amin'ny sarany Ivarasata. Sokajiana ho singan-tsakafo ilaina ny fiainana andavanandro ny siramamy sy misy ireo mpampiasa ny siramamy ho akora fototra ampiasaina amin'ny asa andavanandro mihitsy. Anisan'izany ireo mpanamboatra mofomamy namoaka ny aterana tamin'ny tamazotra mikasika ny vidin'ny siramamy niakatra ny sasany tamin'ireo mpivarotra mofomamy. Nataon'ireo mpanjifa aniany tamin'ny tamazotra kosa ny fiakaran'ny vidin'ny siramamy. Ao ireo milaza anomboka hizatra isotro kafe tsy misy siramamy intsony. Ao kosa ireo milaza fa ahafahana isoroka ny aretina toy ny diabeta sy fampiasana ny siramamy intsony noho ny fiakaran'ny vidiny. 5 arivo ariary ny kilaon'ny siramamy amin'izao fotoana izao. Misy azy ireo mivarotra 5,700 ariary ny kilao eny amin'ireo toeram-pivarotana lehibe. Tsy afa miala fa tsy maintsy manaraka ny vidin'ny siramamy amidy amin'ny tsena iraisam-pirenena i Madagasikara hoy ny teo anivon'ny ministeran'ny indostria sy ny varotra.
Isika moa dia efa nisafidy ny fanalalana ara-barotra ary ny ministera dia tsy afaka mametra ny vidiny a noho izay a lalana iraisam-pirenena ny varotra izay ka ny fanaraha-maso ataon'ny eto anivon'ny ministera ny fampiroboroborona ny indostria sy ny varotra zany amin'ny atao anatin'zany zava-misy zany a dia ny fanaraha-maso eny an-tsena zay ataon'ireo komisairany sy mpanaraha-maso ny varotra. Fanaraha-maso zany a dia fijerevana ny vidiny ara-drariny a sy ny fanajana ny rafitry ny fitsinjarana ilay vokatra anankiray izay resahantsika eto. 55 dolara ny iray taonina amin'ny siramamy teo amin'ny tsiny iraisam-pirenena dia nivona lasa izay tafakatra eo anelanelan'ny 800 dolara ny iray taonina amin'izao fotoana izao. Manasantsika kosa anaraka ny resabe. Ny pejy polisy pirenena malagasy mampafantatra. Lehilahy teratany vahiny handray ny fiaramanidina hiazo an'Antananarivo natratrarana sokatra miisa enina tao anaty valiziny. Teny amin'ny seranam-piaramanidina Toliara androany. Tsikaritra ho afahafa sy nampy aya izy vao niditra teny an-toerana ka avy hatrany tena rahana maso akaiky sy nosavainy. Nafeniny tao anaty vatahazo ho ireo sokatra ireo. Ny pejy skipas ATM mampafantatra amboy manarina ankizy vavy hitafaty. Ankizy vavy hitafaty teny amin'ny fokontany Ambodivorokely ny maraina teo raha ny filazan'ireo nanatry maso dia inao nisy nanolana ity zazavavy ity mirary finonana feno ho an'ny fianakaviany. Ny pejy gendarmerie nationale Ambohidratrimo mampafantatra mpisakaizam-pivarotra rongony tratran'ny polisy nahazo vaovao momba ny fanahina ho famatsiana rongony amin'ireo tanora sy mpianatra ny PA Akadindravola ny 16 Martsa tamin'ny mitatao vovonana. Lehilahy 4 amby 30 taona sy vehivavy 28 taona nitratra tao an-trano tao Ivato distrika Ambohidratrimo ka nanaovana ny fisavana. Tratra nandritra izany ny ravina rongony iray arona plastika lehibe sy finosana rongony miisa 8 ary taratasy famonosana. Ny pejy depeche informative taratra mampafantatra natratrarina vontaky na baobabina misa 5 sy 10 serivo tao Ankatsakatsa Sakara hoentin'ny fiara fitanteram-bahoakan'ny kooperativa Sonatra tao anaty boritra misa 7 sy 10 sy gony misa 7 ireto zava-maniry ireto. Fantatra vavy amin'ny alapitan'ny renirano mangoky distrika Mberoa nakana azy ireo ary saika hoentina taty Antananarivo. Ny pejy 24/7 mampafantatra laharana fahatelo nisy amin'ny Madagasikara izay nisy lohan'ny Leatisia Bakoly Andriatsioarana tena fa tamin'ny fifaninanana misy filantropy Afrika natao tany Nigeria. Firenena 4 amby 50 aty Afrika moa no nandray anjara tamin'ity fifaninanana ity ary misa 7 amby 20 ireo tafita tamin'ny famaranana. Tafiditra topo 5 kosa i Madagasikara na dia sambany aza vao nandray anjara tamin'io fifaninanana io. Tsy afaka misitraka fanafody tsara kalitao sy ara-potoana ireo mponina any amin'ireo distrika sarodalana hatramin'izay raha ny tatitry ny ministera ny fahasalamam-bahoaka. Fipetrano raisy ny fitondram-panjakana ny fampiasana drôna matsina fanafody ireo distrika sarodalana sidina 800 sy 700 arivo no efa mitanterana hatramin'izao ary CSB miisa 7 amby 20 ao amin'ny faritra Antsinanana, Lanjorofo, Sava, Sofia ary Melaka no efa novatsiana fanafody sy amin'ny alalan'izany sy mbola mitohy izany famatsiana fanafody amin'ny alalan'ny drôna izany sy ahafahany ireo mponina maro misitraka fanafody tsara kalitao sy ara-potoana hoy ny ministera ny fahasalamam-bahoaka teo amin'ny sarany ary fidirakoto-manalina sy fandraisam-peo ny mika Randrimbolaza. Mbola sakana ho an'ny sehatry ny fahasalamana ny fahasarotan'ny lalana any amin'ny distrika maro manerana ny nosy hoy ny tatitry ny ministera ny fahasalamam-bahoaka. Tsy afaka misitraka ny famatsiana fanafody ara-potoana sy tsara kalitao ireo distrika ireo noho ny fahasarotan'ny lalana. Fipetrao ny raisin'ny fitondram-panjakana ny famatsiana fanafody ireo distrika sarodalana amin'ny alalan'ny drôna.
faritra sy distrika saridalana maro no misitraka ity fampivoarana ara teknika ity entina nafanganana ny famatsiana amin'ny alalan'ny sidina nabakabaka ireo fanafody sy vaksiny. Afaka mitondra fanafody hatramin'ny 10 kilao isaky ny sidina ny dronina iray ary mahavita sidina manodidina ny 5 isan'andro ary mandeha hatrany amin'ny 100 kilometatra isaky ny sidina. Sidina 2700 no efa notaterina hatramin'izao ary toeram-pitsaboana ifotony na CSB miisa 720 ao amin'ny faritra Tsinanana, Analanjorofo, Sava, Sofia ary Mielaka no efa novatsiana fanafody toy ny fanafody miaro amin'ny tazomoka sy ny fanindram-piterahana ary ireo vaksiny maro samihafa. Ho an'ny any ambanivohitra sy ny aty amin'ny faritra andrenivohitra sasany, mbola sakana ho an'ny lafiny ara-pahasalamana ihany koa ny falotonin'ny rano ka misy ny fisoroana ara-pahasalamana tokony atao manoloana izany ho ny mpitsabo. Dia tokony izany a ny rano rehetra izay sotroina dia tokony rano avynampangotrana daholo mihitsy. Zany moa ny any ambanimbanivohitra any a ny amin'ny loharano na ny amin'ny lavadrano na ny amin'ny renidrano tifozina dia tadavanina aloha izy mba hiala daholo ireo mety hoe fakofako na napitika azy mikinaraka aminy a tadavanina tsara dia avy eo indray avela itsika indray hialina tontolo na indray tontolo zany efa nimidina makany ambanina makany fanambany dolo ny loto faranzay madinika iny amin'izay tsisy namoramora dia izay no ampangotrahana. Mbola mitohy ny famatsiana fanafody amin'ny alalan'ny drone ahafahan'ireo mponina maro misitraka fanafody tsara kalitao sy ara-potoana raha nitatitry ny ministera ny fahasalamam-bahoaka. Ometrahana hivitoerana ho an'ny samparampamonjivoana manerana ny boriborotany enina raha nambarany filohan'ny delegasiona manokana tanàna Antananarivo renivohitra. Sy mitsampitombo ny mponina eto amin'ny kommuna Antananarivo renivohitra izay ny ampy ireo tapitrisa amin'ny ankehitriny tsy maintsy hitadiavam-bahaolana mba hifanaraka amin'ny filantsirairay ny fitombony mponina raha nambarany eo anivon'ny kommuna Antananarivo renivohitra izay nitarika azy ireo amin'ny tetikasa fananganana hivitoerana ho an'ny sampanam-pamonjivoana manerana ny boriborotany enina raha ny fanazavana tafapetraka amin'izao fotoana izao ny hivitoerana ho an'ny sampanam-pamonjivoana ho an'ny boriborotany faharoa izay mitoby ao amin'ny Université Ankatso fanadidiny Elizarmana sy Eric Ranefson. Iezaka mitady vaholana ny kommuna Antananarivo renivohitra manoloana ny fitombony isan'ny mponina izay ny ampy ireo tapitrisa fanampiny amin'izao fotoana izao ary tsy mitsamitombo. Izany no nitarika ho an'ny fandraisana andraikitra amin'ny tetikasa fananganana hivitoerana ho an'ny sampana mpamonjivoana manerana ny boriborotany enina. Tao amin'ny Université Ankatso no namitrana ny hivitoerana ho an'ny sampana mpamonjivoany ho an'ny boriborotany faharoa. Misy eo amin'ny anakidimy eo nefa inséré eto amin'ny tanàna Antananarivo renivohitra dia apetrakantsika araka ny lamina izany ary tsy tohisanjara amin'izany ny any amin'ny anivon'ny arrondissement tsirairay mety ho tratra ao anatin'ny tanjona foezaka fa ao anatin'ny tanjona tsy holazaina koa hoe lavitra ezaka fa antony ezaka. Zava-dehibe ho an'ny oniversité ny nampiatrano ny hivitoerana ho an'ny sampana mpamonjivoana raha nambarana ny filohan'ny oniversité ny Antananarivo. Eo raha teo ny olan'ny mpianatra mipetraka eny amin'ny cité universitaire manoloana ny fampiasana ireo fantana mandeha amin'ny herinaratra izay lasibatra mitatrika amin'ny haitrano. Mpianatra manodidina ny ity faritra ity ao anatin'ny fiadidiny ny commune urbaine Antananarivo sy ny boriborotany faharoa ary araka ny teniny andriamatoa lehibe amin'ny sapeur pompier teo amin'ny boriborotany enina ny tokony ametrahana dia afaliana ho an'ny oniversité ny mampiatrano ny centre de secours ary atao anatin'ny boriborotany faharoa. Nasongadiny lehibe ny mpamonjivoana ny andraikitra lehibe eo anivon'ny ekipany amin'ny ady amin'ny haitrano ny vonjitaitra ny famonjena ny arloza vonina ny hiditra antsetra izy ireo ao anatin'ny famonjena aina izay ahitana mpamonjivoana miisa 387 izay 20 amin'izy ireo no vehivavy. Izao zany tombony lehibe azo lazaina zany a amin'ny fahafitana kazerinaohatra zao a araka ny tenina de matoa PDS teo de hoe hoasina kazerina sapeur-pompiersaky ny arrondissement. Zany hoe raha miteraka any amin'ny deuxième zany le loza na any amin'ny sixième na any amin'ny quatrième tonga defa misy sapeur pompier a amin'izay fotoana zay malakilaky zany le intervention ataontsika ny manokany janoarika hatramin'ny volana marsa zao a dia nitranony tany sy ny tranony fotsaka fa ny hafa mety teo amin'ny tsy mety ny folo taonga mandiny
raha ny statistika ho an'ny voeo aminay. Fa nitanitra ny lotsaka ny somary ny papana satria ny rahantsika navita ny otsakorona be loatra nandritra an'izay amin'ny volana telo volana voalohany. Mikendry ny anamafisana ny fiarovana ny olom-pirenena tsirairay tsy fiara-miasa eo amin'ny kommunina Antananarivo renivohitra, ny oniversite ny Antananarivo ary ny fandaranasa ny firenena mikambana ho an'ny fampandrosoana na ny PNUD ity. Notokanana androany ny fitoerana ho an'ny mpamonjy vony ao amin'ny oniversite Ankatso ao anatin'ny boriboritany faharoa any Antananarivo renivohitra. Tontolo ny fanatanjahantena no antsika ny fampalalam-baovao ao anatin'ny fiomanana tanteraka hiatrehana nalao ara-pahalahina ny 20 Marsa sy ny 15 Marsa ho avy izao ny ekipirenena malagasy ho ny filohan'ny FMF ireo mpilalao vaovao voalampidirina ao anatin'ny ekipa nomena sehatra kokoa mandritra ny lalao. Ilaina ihany koa ny fanohanana ny barea Madagasikara amin'ny lafiny fampitaovana sy amin'ny lafiny ara-bola na ihany koa ara-moraly ka antony anaovana ny hitsika ny aliny bariany sabotsy 15 Marsa 2020 ho avy izao fanazavana tiry ny sibilandry mazava ifetra andriama nanjara. Efa tonga avokoa ireo mpilalao ho ajoro hiatrika ny lalao ara-pirarahiny ao anatin'ny fiatrehana fifantsanana fandraisana anjara amin'ny tompon-taka maneran-tany amin'ny lalao baolina kitra. Nanamafiny teo anivon'ny FMF fa efa ao anatin'ny fanomanana ireo mpilalao koa amin'izany indrindra dia ireo mpilalao vaovao vao nampidirina ao anatin'ny ekipa no omena sehatra kokoa mandritra ny lalao. Misy ihany koa ny tsy fahafahany ireo mpilalao efa nandray anjara teo aloha tahaka ny Romain Metanir sy Marco ilay maharitra. Mba farany raha tsy diso izay dia ho tonga daholo izy rehetrarehetra fa ny sasany ohatra ataontsika hoe Thomas Fontaine zay fanatsika fa lalao amin'ny divisionna faharoa any France any ny ao anatin'ny divisionna faharoa dia tsy anisany voakitika amin'ilay atao hoe fenêtre FIFA zany hoe tsy voatery zany zareo anatrika n'io fa izy moa efa manoma tena ary efa hitantsika foana ny filalaony rehefa anatin'ny ekipa pirenena toy izay ihany koa Marco ilay maharitra sy Thomas Fontaine ary ny lateral droit tsikiny Metanira izay lavitra loatra Metanira dia tsy ara-nitsony amin'ilay fotoana planinina somary tery satria teo Madagasikara ny atao a dia le temps izay iverenany a izy nefa tsy maintsy tongany a le 25 ariva dia izay no mahatonga azy sy maro misy keliny tsy fahatongava fa mino aho fa efa ataoko ireo soeratsika ireo rehefa hitantsika ny filalaoany ny ataontsika hoe ny matsa amikalina dia ny hoe fijerevana an'ireo joera vaovao izay ho ampidirina ao anatin'ny ekipa pirenena izany le efa taloha tsy hoe tsy ilaina fa ilaina fa efa hitantsika ny filalaoany ny experiensany fa le vaovaoretinay mba ho jerevantsika hoe manahoana raha ohatra ka tsy sanatria sendra tsy horetsy na sendra hoe misy blesse ohatrany dia mba tafiditra lahy vaovao mino. Ao anatin'ny fahafamola volan'ireo barea atrany ilaina ny fanaonana azy ireo indritra ara-pitaovana sy ara-bola ka natonga ny FMF nanao hoetsika ara-bola manokana anoanana azy ireo. Tafiditra ao anatin'ny fanaonana ihany koa ny fanjifana tapakila amin'ny fijerena ireo lalao ny 20 sy 15 Marsa izao. Ataontsika hoe ny fotoana izay nanaovan'ny barea matsa teto Madagasikara nandalovany fotsiny teto amin'ny firenena fotoana izay ahafahana hoe fidadavany federation any atao hoe fifandraisana eo anivon'ireo partenaira sponsoro sika malagasy rehetra izay ao anatiny fanomezana ihany koa an'ireo sponsoro tsika sy ny partenaira rehetra eward de zay moa ny filazanay anazy karazana coupe mba ampanetana an'ireo olona rehetra izay efa nanao nefa kosany anetana an'ireo izay mbola tokony anao satria izay lela zaiko fona hoe ny mba iady Madagasikara tsy ho anahy rery tsy ho an'ny federasiona rehetra tsy ho an'ny fitoam-panjakana rehetra fa ho antsika malagasy iray manontolo ho antsika sponsor ho antsika partenaira. Mbola hiarika ny andro fahatelo sy fahefatra ny barea ny volana jona 25 avy izao ao anatin'ny fifanitsanana fandraisana anjara amin'ny tompon-daka maneran-tany amin'ny lalao baolina kitra amin'ny taona 25. Manomboka mahaliana ireo tanora malagasy sy ny mpiasa ara-sosialy amin'izao fotoana izao.
Asa afahana manome lanja ny fiahiana ara-tsosialy izany ary afahana manasoa ny mpiaraberona sy ny maha-olona androany no nanomboana ny fanamariana ny faharoapolo taona ny zoroany ratsana fampiofanana ho mpiasa ara-tsosialy eo anivon'ny sapam-pimpofanana FPTSD ao amin'ny oniversite an'Antananarivo. Nisy ihany koa ny fanaovana sony fiara-miasa eo amin'ny KNAPS sy ny sampam-pimpofanana FPTSD anatsarana hatrany ny lenta ny mpiasa ara-tsosialy eto Madagasikara. Mitatitra ny teny analakely sy belarandrimanzava sy fetra andriamananjara. Manana andraikitra goavana amin'ny fiahina ny maha-olona ireo travailleur sosio na mpiasa ara-tsosialy raha ny nambarany minisitry ny asa sy ny fampananana azy ary nasampanjakana. Zava-dehibe noho izany ny fampiofanana azy ireo anatsara hatrany ny lenta ny mpiasa ara-tsosialy ora iaingon-jatovo vimbina talejiny lany ny KNAPS. Zao fotoana izao raha totanisa no resahana dia mahery ny 97,000 amin'izao fotoana izao ireo izay mpikambana ao anatin'ny KNAPS izay atsontsika hoe mpikambana marefo. Ina moa ireo mpikambana marefo ireo? Ireo zokiolona izay tsy afaka mihetsika any amin'ny tranony nefa mila manantona hivotoeran'ny KNAPS. Ireo tratran'ny accident travail izay mivokatry ny fahasembana noho ny accident travail izay dia voatery tsy maintsy miandry andreo travailleur sosial fa indrindraindrindra ireo mpiasa eo anivon'ireny orinasa rehetra manerana ny Madagasikara. Io dia zavatra tsy dia resantsika loatra nefa dia misy tokoa, misy ny herisetra ara-tsaina zany a, ara-tsaina atao an'ireny toerana ireny ka mila ny otosika ara-psikolojika io zany a ireo mpikambana, ireo mpiasa ireo. Ka izay ny antony nampatonga hoe roa taona lasa izay a nanorina ny centre d'écoute et d'orientation na ivotoerana fienoana zany a andraisana an'ireo izay vokatr'ireo herisetra ireo ny KNAPS. Fa nefa hita fa tsy ampy izany, 700 ihany a ireo mpikambana izay ao anatin'ireo atsontsika hoe mpikambana marefo ireo a no voaray eny amin'ireny ivotoerana KNAPS ireny. Izay ny antony anantonana andreo sekoly anaovana fiara-miasa amin'ireo sekoly izay manaraka ny fenitra mahay an'izany asa entina miatrika an'ireny olona manana olana ireny zany a. De izay ny antony soniantsika androany hoe ny KNAPS zany dia miara-miasa amin'ny sekoly FPTSD a anaparitaka an'ireo travailleur sosial manerana ny Madagasikara. Izy noho izany ny fandefasan'ireo mpianatra anao fizarana asa any amin'ny KNAPS hoy ny tale mitantana ny sampam-pimpofanana FPTSD. Ny taorinan'ilay fanaovatsony teo moa zany a dia izy ataontsika hoe 5 amby 20 mpianatra 5 amby 20 eo zany a ho raisin'ny KNAPS anao stage a ao anatin'izay zavatra efa nyresahany tale general teo zay a ao anatin'ny resaka ohatra hoe approche psychosocial ny zokiolona ohatra ireo ataontsika hoe tratran'ny accident de travail sy ataontsika hoe ireo tratrany io zay ataontsika hoe adhérant ihany koa ao anatin'ny membre ny adhérant zany hoe zany hoe personnel an'ireny société zay miara-miasa amin'ny KNAPS ireny zany. De manaraka an'izay koa isy ny ataontsika hoe atelier pratique en travail social zany no atao amin'ny mpianatra manerana ny Madagasikara zay a ampanaovana pratika zany a lay métier du travail social. Androany andro iraisam-pirenena ho an'ny mpiasa ara-tsosialy no nanomboana ny fankalazana ny 20 taona nijoroany ny rantsana fampiofanana ho mpiasa ara-tsosialy eo anivo ny sampam-pimpofanana FPTSD ao amin'ny oniversite an'Antananarivo. Nisy ihany koa ny fanaovana sony fiara-miasa amin'ny KNAPS sy ny sampam-pimpofanana anatsarana hatrany ny lentany mpiasa ara-tsosialy eto Madagasikara. Tsy amparvi analakely androany. Fa lafim-baovao makasika ny fiakaran'ny rano ny faritra iva kosa indray nanojantsika amin'ny fampalalam-baovao miakatra io atokonambaravaran'ireo mponina eny amin'ny fokontany sy ambodin'ny sotry amin'izao ny rano maloto fa noho ny tsy fisian'ny mpanadio mitantatra no tena antony izany. Taraina araka izany ireo mponina satria niteraka tsy fahasalamana ny fofona ratsy hoentin'ny fiakaran'ny rano maloto ity. Manao antsoavo amin'ny tompony andraikitra eto Antananarivo renivohitra ny solotenany mponina mba andray fepetra isorohana ny fiakaran'ny rano matetika eny an-toerana sy hijery akaiky ihany koa ny zava-misy hoarantsika ny andindin'izay. Mianao anatin'ny lo tanteraka ny mponina eny amin'ny fokontany ambodin'ny sotry eto Antananarivo renivohitra amin'izao noho ny fiakaran'ny rano maloto eny an-toerana efa 2 herinandro mahery izay miteraka tsy fahasalamana ho an'ny mponina indrindra ireo zokiolona ny zava-misy eny an-toerana. Maro amin'izy ireo no efa tsy manokatra varavarankely intsony satria miakatra ny tokantrano ny fofona ratsy ateraky ny fiakaran'ny rano maloto manodidina an-tanàna. Manao antsoavy amin'ny tompony andraikitra araka izany ny mponina
dia tokony hijerena vahaolana faran'izay aingana amahana ny olana ny fiakaran-drano maloto eny ambodin'ny sotry. Efa herinareo rakoroa zao a no nisiny rano io ary le rano tsy rano fiarahany fotsiny fa mamofona tsy lahitra hiainany, tsy lahitra hiainana mihitsy ary raha amin'ny andro alina anao raha mamo varavarana sepotra avaky amin'ilay fofona ty ivelany ary manidy varavarana miany an-trany koa de efa tontolo andro efa tafatsofoka tany ny fofona de tsy tafavoaka de zay zany a tsy afamiaina ato amin'ny amin'ny tanàny ty nefany a zay eran'ny tanàna misy olona efa sivivolo taona misy valopolo taona misy ohatran'izany a aiza no andeha zakay hitaraina amy aiza zay ny hitaraina ary voare firy andro ny fitaraina anay fa dia antenainay a de mbo tafita any amin'nyde toerana tokony tafita azy samy andraikinandraikiny a zay tsirairay voankasika zao raharaha zao aha tsirary ny angamby tsirariny fa de zao hoe apetraka any an-tsainny mahalala any amin'ny tompony andraikitra sanambaratonga ny avy a zaha mifitaraina ana zany. Akoatra ny fiakaran-drano maloto eny an-toerana dia manjaka ihany koa ny faratsian'ny lalana izay efa hoenimbolana izao no tsy nisy nanamboatra ka lasa miandrona eo avokoa ny rano maloto sy ny fako ary efa tsy afaka ifamezivezen'ny fiaraintsony raha toka mitoy izao hoy ireo mponina. Zao kosika dia anaraka ireo vaovao tapatapany. Hiditra amin'ny fifaninanam-paritra manomboka amin'ny volana aprily izao ny lalaon'ny AZF miatrika ny fiadinany amboara amin'izao ny eo amin'ny taranja volleyball ho fanomanana ity fifaninanam-paritra ity ka tafiditra ao anatin'ity fiadinany amboara ity ny fionana teo amin'ny ekipany Antenimirandoholona sy ny ekipany kommunina Antananarivo renivohitra tamin'ny alalan'ny seta telo noatra 5:17 sy 5:20 ary 5:20 no nandresen'ny ekipany Antenimirandoholona ny ekipany kommunina Antananarivo renivohitra teto. Ireo mpandray anjara rehetra tamin'ny herintaona efa natsonay no ny vainqueur de coupe dia efa manao daholo ry zareo amin'izao fotoana izao efa navita match naky fito zao zahay nandritra n'iny semaine ambony sy semaine farany teo dia ity match androany ity a match tsy vita tamin'ny sabotsy teo zay fanandrinany sena sy sea. Itaona 2020 no nitokanana ny CSP2 eto mifokontany apasikaby totolany aro fanomezana avy amin'ny kommunina Ravavy Oisellany France CSP2 izay nomena ny anarana hoe CSP2 mamy ny aina ary io ambany fitantanany ministeran'ny fahasalamam-bahoaka nambarany solotenina mampivelona ato amin'ny CSP2 ity fa hatramin'ny sokafa andeha saika manodidina ny 50 isan'andro io ny vehivavy tonga manantona ity toeram-pijaboana ity mamonjy ny fiterahana ka lasa sahirana izy ireo amin'ny efitrano fandraisana sy ny fitaovana ao aminy nisy aro fandrina misa efatra sikodoro 10 natolotra ity CSP2 ity izay hitondra fanatsarana eo aminy. Tena tadiavinay tokoa amin'ny monsieur le maire ary misaotra indrindra izahay fa tsy namenanay firena mihitsy ianao nandritra ny ady sarotra sy izay rehetra olana eto CSP2 de mbaiatana nanareo makasitraka indrindra ary fampiasaina ireo tsy salama sy izay teraka aty ary fantatra fa mitombo ary maro a olona mampiasa sy misitraka ny tolotra izay mena ato anatin'ny CSP2. Zava-dehibe ho an'ny hôpitalitsika aty zay soratsika anao koa mpanome desir zay fa ny bodima zany no nanome ireo fitaovanareo a zay fanampina ny kommunina de ny kommunina manohitra anazy ho an'ny centre de santé de base du Bondieu eto Ampasikavina. Loalaharana ny ady amin'ny tsy fandriam-pahalemana hoy ny commissaire central vaovao eto Toliara paikady apetraka isoroana izany ny fandefasan'ireo polisy hanatanteraka fisafoana eny amin'ireo toerana ahina hisy asan'ny jiolahy raha ny nambarany nandritra ny famindram-pahefana teo amin'ny commissaire central teo aloha ny herinandro lasa teo famindram-pahefana natsehy ny taleparitsy ny filaminam-bahoaka Atsimo Andrefana isihany koa ny fomba fiasa vaovao hanarenana ny fifamovoizana eto Toliara ho hiatrany commissaire central vaovao. Tanàna antsika ty dia azo lazaina hoe misy fotoana mafampana zay amin'ny resaka ataka miadiny midika zany fa
ni ady atao amin'ny tsy fandriam-pahalemana dia ady loha laharana indrindra. Ino moa no atao amin'izany mba hisorohana an'izany? Dia misy ny atao hoe patrouille. Prévention moa ny dikana tsy maintsy hamafisana ny patrouille ary mampanantena fa hahita polisy ka na antoandro io na hariva manao patrouille. Eny ary fa hatra amin'ny komisera dia manao patrouille satria izay ny asa. Zay zany ny fomba zay tsy maintsy hatao ankoatran'izay tsy teneniko eto io fifamoivizana eto atampotanana ny kiliara satria io posiposy io dia mitombo sanano dia hiezahana ny hampirindra an'ireo satria matetika miteraka accident ary miteraka famoizana ina azy dia tsy maintsy hatao ny ady na ny fandaminana amin'izy. Mety hisy olo voaelingelina amin'izay fa dia alana tsy sahady fa ny tombontsoany vahoaka no jerentsika fa tsy tombontsoany olombitsy. Eto isika ny fampahalalam-baovao fangatahana karatany. Anarivo novoaraika no zaraina ny farany herinandro teo ny ampahany. Izy ity izay tetika asany filoham-pirenena ka tsy diso anjara tamin'izany kommuna Ivato. Tsy diso anjara tamin'ity tetika asan'ny filoham-pirenena ny fizarana karatany ity ny kommuna Ivato raha nambarany ben'ny tanàna ao an-toerana tafiditra ao anatin'ny tabelina andraikitra ho an'ny vahoaka izao fizarana karatany izao miampy ireo fotodrafitra samaro vita atao anatin'ity kommuna ity mikarandrimbolaza iarifidy rakotomanalina no mitatitra ny andindiny. Petitra ao anatin'ny asa fampandrosoana sy fampirindrana ny tanàna ny fizarana karatany izay fisitrahan'ny eny fotony tetikasan'ny filoham-pirenena mikasika ny fizarana karatany fahobe. Fangatahana karatany anarivo ny novoray ka nozaraina ny faran'ny herinandro teo ny ampahany raha ny fanazavana teo anivon'ny kommuna Ivato. Nynay miazakazaka foana ny zato andro amin'ny asa fampandrosoana izay ho ataonay amin'ny vahoaka. Ny asa ataonay amin'ny vahoaka dia mipaka isan-tokantrano satria raha mahita isika ireo karazana lalankely dia midona any ambaravaran'ny olona tsirairay avy ary tena manala fahasahiranana tokoa. Isan'izany ihany koa ny tranobokin'olona tahaka an'izao fiaraha-miasa amin'ny mpiara-miombonantoka maro asy ireo malala tanana maro ato anatin'ny kommune ireo mpandraharaha maro samihafa dia mifanolo tanana aminay avokoa amin'ny asa fampandrosoana. Eo ihany koa ny hetra izay tamberina ndraikitra omenay ny vahoaka dia miverina misitraka an'ireny ny mponina ao anatin'izany kommune Ivato izany. Mitoetra any ihany koa ny fanamboarana fotodrafitrasa ao an-toerana izay nitotosaina avy amin'ny ezaky ny kommuna Ivato niaraka tamin'ireo mpiara-miombonantoka. Tamberina ndraikitra ho an'ny vahoaka no anaovana fotodrafitrasa iombonana toy izao hoy ny fanazavana teo anivon'ny kommuna Ivato. Fanotokanana tamin'ny fomba ofisialy sy manetriketrika ny foibe toerany orinasa parera Madagasikara eo Anosy androany lanonana tsainy talia jeneraly ny ministeran'ny indostria sy ny varotra orinasa goavana izay sampany vondrina parera misehatra amin'ny asa vaventy sy ny fanaovana fotodrafitrasa ary ny fisahanana ny antsoina hoe cartographie des réseaux amin'ny lafiny informatika ny orinasa parera Madagasikara mampiasa olona anjatony eto Madagasikara miteraka asa sy mandray anjara feno amin'ny fampiodinana ny toekarena malagasy. Ny orinasa parera Madagasikara nanatrika ny fotoana teny Anosy fitiavana Donis Ivrasata. Mazaka olona hatrany amin'ny 15 ity fotodrafitrasa vaovao ny parera Madagasikara eto Anosy ity manaraka ny fenitra ny fotodrafitrasa ary taratry ny fihazakazaka ny fandrosoan'ny orinasa manana mpanjifa maro mahatoky azy ny parera Madagasikara izay mpitarika amin'ny sehatry ny asa vaventy fikojana ny fotodrafitrasa fa indrindra ny karazana asa antsoina hoe cartographie des réseaux. Nous sommes arrivés en 2016. En 2016, avec, on s'est dit, ben, voyons cette entreprise qui était à vendre, qui était en souffrance et donc qui appartenait à un Français aussi. Nous l'avons acquis en 2016 sans trop savoir. On s'est dit pourquoi pas s'implanter à Madagascar pour développer une activité tournée vers l'Afrique. Bien nous en a pris. On est arrivé 40 personnes et puis on a vu des gens enthousiastes à notre arrivée et qui ont pris le chemin en marche et on a développé pour arriver aujourd'hui, 8 ans après, à près de 300 personnes. Ce nouveau bâtiment est un redémarrage de Parera Madagascar pour développer notre savoir-faire et on pense un bâtiment qui est câblé pour 500 personnes environ. Donc on espère dans les deux ans être 500 personnes pour pouvoir créer de l'emploi, amener de la formation à des malgaches et amener un vrai savoir-faire pour le pays et une vraie ingénierie. Alors quand on a une ambifosse arrive, on essaie de traiter Madagascar et on a sa Parera Madagascar. Que de chemin parcouru. Nous sommes passés de 40 collaborateurs à près de 300 aujourd'hui.
Nous sommes unis dans notre engagement à poursuivre notre développement et à contribuer à la réussite du groupe Parera. Dans un monde en constante évolution, il est essentiel et rester agile et adaptable, nous devons continuer à progresser et à nous adapter aux défis que se présentent à nous. Toujours en mouvement, on gagne en force et en énergie. Le développement est bien l'ADN du groupe Parera. Par ailleurs, en tant qu'entreprise, nous sommes pleinement conscients de notre responsabilité sociale et de notre rôle dans le développement de Madagascar. Notre objectif dépasse largement la simple recherche de bénéfices économiques. Nous aspirons également à contribuer à notre niveau au bien-être de la communauté. Nanbelanza Chan, ni faisa manon ni piasa malagas ni parera Madagascar, ni futcham faisa mtantan, ni faisa meramiasa sin fam piasa na teknolozi vavoyanku, ni la lanzena itunjana yurnasa parera Madagascar. Nous sommes désireux et enthousiastes de contribuer à des projets visant à favoriser le développement du pays. Nous avons des idées stratégiques, notamment dans les domaines de l'énergie, des infrastructures routières, de l'accès à l'eau et de la gestion foncière. Vous avez vu au travers de nos métiers, on est compétent dans tous ces axes-là. De plus, nous sommes en mesure de mobiliser des financements pour soutenir ces initiatives. Nous sommes prêts à relever les défis qui se présentent à nous, à saisir les opportunités de croissance et à poursuivre notre engagement envers l'excellence. Notre fonds officiel en juin, il faut bétuer un parera Madagascar et Wanous, en attendant l'état général du ministère de l'Industrie et du Varche. Voilà, c'est qu'ils ont niveau en boulot. Androany dia nivoambolana hoe sy mampisamby indray no fantarina mba ho ampiasaina amin'ny andavanandro rehefa amin'ny teny malagasy. No hoe sy mampisamby dia midika ho matromatroka na koa malomaloka. Irey sokajy aminy hoe maizim-bava avolany koa ivoambolana sy mampisamby io rehefa hitenenana ora fahinta amin'ny andron'ny taolo malagasy, izany hoe efa amin'ny enora sy sasany ariva 18h30 izy amin'ny teny frantsay. Crépusculaire ihany koa no madika azy amin'ny teny frantsay. Voambolana izay azo ampiasaina amin'ny andavanandro ohatra ao anatin'ity fehezanteny manaraka ity rehefa amin'ny teny malagasy. Raha nitsikaritra dia rehefa somambisamby foana izy roa vao mifankahita, asa noho ny asa na noho ny antony hafa ho ny mpiditra amin'ny fiainan'ny olona, na koa hoe miavaka ny asa fa rehefa somambisamby vao mitobaka, any ka alimbe vao tafody an-trano fa ekeny satria izay hono nanjara briky ny ho an'ny ankohonany sy ny firenena. Hitantsika ihany koa voambolany ohatra ao anatin'ity fehezanteny manaraka ity rehefa amin'ny teny malagasy. Ho fitsinjovan'ireo mpiasa sy mpianatra amin'ny ravariva tanàn-dehibe dia tokony hanatevina ny fiara-miasa ireo mpitatitra diny madiva ifarana an-tolakandro satria ny andro mora sy mambisamby rehefa vanim-potoana ny ririnina. Rehefaizay ry mifatyantsika dia azontsika malagasy ampiasaina amin'ny andavanandro araka ny tokony hitenenana azy ity voambolana hoe sy mambisamby ity rehefa amin'ny teny malagasy. Sarobidy ny teny malagasy ary fahaizana amin'ny mahafehy azy. TV Plus Madagascar. Horantsika indray izao ny eo ara hoe tombola sardine liberator azahoanao loka tsara be sy maro be fisariana ny 20 April 2024 mandraisa anjara deny zao fanazavana fanampy 034 49 066 60 sy ny bijouterie ravaka amin'ny vidy volamena manao ny asa rehetra momba ny volamena sy volafotsy. Magasin Nouveauté Beorichque Box 3 Antananarivo ambany pharmacie Pergola. Sini, nous sommes le représentant exclusif de la marque White Chai à Madagascar. Notre garage et showroom sont à votre disposition. Nos techniciens qualifiés avec des matériels de pointe sont prêts à vous accueillir pour la réparation, la maintenance et l'entretien. Anul Chawanao. Moteur. Action. Tsy maintsy manaiky ireny fa ahoana izy ny tsy anaiky, izy nge olo malaza biby dia tsy anaiky an'izany Malaza izy fa izy mety. Aty akotakota aty mantsy tsy zay misy olona maheno resaka fa ianao sao dia resaka kidina pinina zany sa io zavatravany anina zany fa zao le fandehan'le izy e areo zany efa fatapatatry ny olona le tia tanàna le am'le hoe mitazona inty clubana foty ampiangonana sy ohatra zany ty ary izy aloha izy
izy monsieur Parapasy, izy sady mpikarakara an'le izay ao manko manao fiompiana kopana tody lavitra izay dia mpanampianao an-tananao izy. Tonga dia mety. Tena mety be mihitsy. Fa tonga dia mety. Ka io pe kokona ireo. Ah, nareo, nareo a. Amin'le fantatron'olona, dia nareo narotsaka député amin'ity. Député. Solombavam-bahoaka. Efa ho avy ny fividianana dia tonga dia nareo narotsaka, nareo fantatron'olona rehetrarehetra ty an-tanàna sy ny ohatr'izany. Dia tonga dia izy dia tonga dia ataontsika deuxième liste. Zéro là zany. Hein? Tonga dia nareo. Nareo deuxième liste. Tsy alina ety manoloana anao ty, aiza ny aizandra zay alina an'izany. Ka io nge tsy mila hoe mila hainao hoe ka io mila mahaina lana hony olona nandifianarana makasikasika an'izany lange daholo zany tsisy idira an'izany efa io rehefa misy fotsiny olofotsiny ianao dia zay zava-dehibe aso kosa i mila manao tsaolozy efa ataony eny akatso ny vavaka manao an'izany zay indrindra le izyko manao an'ireny ty dia de ho anyretsy matsika vola resaka io resaka tsao fotsiny io rehefa lany fotsiny nareo a tonga dia ao defa zao fotsiny izy ny deuxième liste nety zany ka tokotsika zany efa maninona zany moa zany ge ho tena aleolo izy anazavy eto de toy izao izy ny deuxième liste rehefa lany ianao a fa zao fotsiny atao zay alany ianao ataonay zay alany ianao zay miantoka andrehetra rehetra eo propagande rehetrarehetra vola rehetrarehetra caution rehetra aloha 100 million iny zay miantoka an'iny rehefa vita lany ianao de zao ny tambiny mba le tany rehetrarehetra le manangatahana ireny zany e reny mba soratana aminay tena avy ambadiko ny fiangonany ve ray a de le iny ty le misy lerotry ny tambary ihany koa le hoe anaovana lalana iny tonga de masoratana amin'ny anaranay tena tsy mety zany raha talisy a tena mialatsiny aminareo ny vady kosa fa za aloha voalohany a za tsy latsaka am'izany ako animba no avoko am'izany eko za tsy mahay mitatana sa tsy mahay mitatana ny fiainako a fa le eo am'le resaka raha-panjakana resaka lalàna kelikeliko tsy vita tsisy azany io mahay mitantana sy mahay mitantana zany efa rehefa tonga eo amin'ny toerana tonga dia mety daholo zay zavatra rehetrarehetra atao manana fahefana tonga dia vola miteny amin'io mila mahay lalàna sy ohatr'izany vao makaiky tsisy mahay lalàna zany efa rehefa lany dia lany dia soratana fotsiny taratasy dia alefanao aty aminay fotsiny reny tany rehetra tena olona vendrana be ohatra anara ve dia mety amin'izany aza manavendravendrana teny mety foana io izy ny deuxième liste fa vao ohatra ka anina dia tonga dia izy fotsiny no zany dia mahazo anjara zany zay tonga dia mahazo anjara ao fa tonga dia alohanay rehefa avy eo a ny anonanao tena tiako le vola ty za fantatra hoe malaza fa za tsy mitaka vahoaka am'izany e za olona vety fe de olona vety de nareo olona zay vety de za persi anareo angalanareo tampanjaka ty de za sy nareo latsaka député de aveo rehefa lany député de hoe menanareo ny tamiatsy ambadika ny fiangonana le tyray be tambany sady mba mitaka vahoaka a zavatra tsy voafehako zany tsy lingilingiko e alao am'izao ihany enao manambola be ena manambolabeazaoamin'io e karaha mana depité zany ohatra inona fa tsy mba mieritrereta ihany alohan'ny tsy mitaka vahoaka amina resaka volo zany tonga dia mivola dia efa tonga dia omena dia zao ny atsasaky ny ananareo alao anampiana an'la tanora amin'ny fanaovana baolina dia tsy manao politika ilaina fahavononana sitraika efa ny firotsahako vidina ny fitiavakely aza tao ampitriana amin'ny mpiarabelona coupe dans la boîte zay ihany koa nometrahako ny veloma mandrapitafo amintsika rehetra tompo klasy tomboko vavy hitondrantsika ny songadina kosa gracia andria ty toerina vaovao makasika ny atitany no hoentsika atao anatin'ny songadina miantso ny fandraisana andraikitra ny filoa andry rajoelina ny fianakaviana enatrano tompontany ara-dalàna hiara ny fibodona tany ataony milaza ho mpandovan'ny tany amin'izao fotoana izao eny amin'ny distrika nambodratrimo napetraky ny filoa andry rajoelina atao anatin'ny politika no famerenana ny tany amin'ny vahoaka malagasy fa izay manajary ny tany ao anatin'ny dimy taona dia lasa tompony tany avy hatrany efa nipetraka teo amin'ny tany andritra ny efapolo taona ireo fianakaviana ina ireo rehefa nividy ny tany ara-dalàna sy manana ny taratasy tany ara-dalàna saingy izao anaovan'ny mpandova ny tany antsonja izao hoy izy ireo nitambatra nametraka fitoriana ny mpandova ho mivadim-pitokisana ireo fianakaviana ina ireo saingy rehefa niakatra fampanoavana ny raharaha dia nambarany fitsarana ho tsy mitomina tranga tateriny fitiavana tony nanome izany filohan'ny rajoelina toromarika manokana ny ady amin'ny alatra tany sy ampiarina amin'ny vahoaka malagasy sy ny ataratasosoka kana ny tany ny vahoaka tsy ara-drariny mitarena iaran'ny kolokolo sy ny fibodona tany tsy ara-drariny fianakaviana misa enina nividy tany ara-dalàna teny amin'ny distrika ny ambodratrimo nambara reto fianakaviana reto fa novidiana ara-dalàna tamin'ny tompon'ny tany tany amin'ny taona roa amin'ny valopolo sivanjato sy arivo ny tany efapolo taona araka izany ireo fianakaviana no efa monina nanajary sy nanangana toeram-ponena natao amin'ity toerana ity nankatoavin'ireo raha-panjakana rehetra toy ny komunina ihany koa ny taratasy fa mivarotana teo amin'ireo fianakaviana enina sy ny tompon'ny tany
ary tsy vita atao osoka mihitsy izany taratasy izany hoy ny kommunina Ambohidratrimo. Tonga tena vatana itsy mihitsy izy aty amin'ny kommunina miaraka amin'ny karapanondrona de manao dépôt de signature ao amin'ny boky d'enregistrement légalisation zany loha izy a, de avy eo izy a misy fifampivarotana ifanaovan'isy le mpividy de manao sinio daholo ny mpivarotra de manao sinio koa ny mpividy a, de ilana vavolombelona roa farafahakeliny izay akta izay, de amarinina ihany koa zany a lay mpividy. I boky koa de voatahiry ato amin'ny kommune, i boky io a mbola voatahiry ato a ny 10 taona 20 taona makany aritra hatramin'izay a, de mbola voatahiry ato amin'ny kommune i bokyna legalisation io. Rehefa maty ny tompony tany dia nanao taratasy fandovana ny zanany tompony tany saingy tsy nilaza tamin'ireo fianakaviana inona ny vidiny tany hoy ny fanazavana. Novaina tamin'ny anarany avokoa ireo tany sy efa namidy ny ray aman-dreniny. Nitsangana ny tory ny fianakaviana inona ho nanao taratasy osoka tamin'ny fahazahoana ny tany ihany koa ilay milaza mpandovo. Nanamafy anefa ireo ny vidiny tany fa ara-dalàna ny vidianany tany. Efa misy amin'ny ny vidiny tany aza no manana titra ny tany. Na iny tany anananay zeridika, anananay bokina tany akta de vatana sehoko le isenetiny sy le polisy de hoe nareo zany tsy hiala ozy de eno zany zay fa anay ny tany zay tsy hiala. De niakatra tany daholo ndray zao tamin'ny 4 mars za de ozy izy le fitsara hoe tsy maintsy nareo zany ozy izy mandany didy fitsarana satria ono zany le vadiko tao fitsarana nana hoe nena mise le prezida efa titre borne ka za tsy hiala. Ianao zany tsy hiala andahany didy fitsarana ianao de hoe za tsy hiala. Lanay an'ireo ao amin'ny fitsaran'ireo a efa vita voarisorisina vola mihitsiny, vita misy kolokolo eo zany e. Nitambatra nametraka fitoriana ny mpandovo ho mivady pitokisana ireo fianakaviana ireo saingy rehefa niakatra fampanoavana andraraha dia nambaran'ny fitsarana ho tsy mitombona. Miantso ny filohan-drajoela ijery akaiky ndraharaha ireo fianakaviana enina izay miaia amin'ny fisinitrangana kolokolo avolainy tamin'izao raharaha atany izao. De zay ny kony hoetiko marina ny fampalam-baovao amin'ity alina ity. Mankasitraka antsika nanaraka izany hatramin'ny farany veloma tompoko.